Tao anatin'ny fifaninanana hazakazaka an-dakana notanterahana tamin'ny hetsika Veztival farany teo no nahafantarana fa misedra olana ireto mpanjono ireto eo amin'ny fampiasana ny voile na lay ho an'ireto lakana ireto. Nandritra ny fizarana ny amboara ho an'ireo mpandray anjara tamin'io fotoana io no nilazan'ny tale jeneralin'ny orinasa Base Toliara fa homena lay vaovao avokoa ianareo, hoy izy. Fampanantenana izy io ka tanteraka amin'izao fotoana izao. Nozaraina niaraka tamin'ireto lain-dakana ireto ihany koa ny mari-pankasitrahana avy tamin'ny fikambanana Vavea ho an'ireo nandray anjara tamin'ny fifaninanana hazakazaka an-dakana io. And probably most importantly, we want to work with you on some projects that we have some experience with. Raha hiresaka an'io GT io zany, io port io zany re tsy hi-bloquer ny asanareo mihitsy zahay fa au contraire hanatsara ny accès eny amin'io amin'io toerana iasana anaovana an'io port io zany ary afaka hitondra ny traikefa, ny expérience ndreo avy amin'ny toeran-kafa amin'ny resaka projet sahala amin'izao, projet amin'ny resaka fanjonoana. Hampitombo ny fis ny trondro, ny fia agnatin'ny ranomasina. Ity dingana androany ity dia ahafahanay manaporofo fa ny zavatra resahanay sy ny zavatra engagement raisinay dia ho ataonay ary efa ahafantarana koa hoe ino le priorité ny zavatra miantraika amin'ny fiainanareo amin'ny andavanandro. Androany nomen'ny Base Toliara le lay ka faly sy ravo zahay enga anie mba tena hilamy soamantsara io asantsika io. Ary tsika mila mifanaraka amin'ny Base Toliara tsika mpanjono rehetra sy vahoaka an-tanà. Natao hanatsara tanàntsika io fa tsy raha natao haharaty tanàntsika io. Ho fanatsarana ny asan'ireo mpanjono ety an-dranomasina no tanjona amin'izao fampitaovana nataon'ny orinasa Base Toliara izao ary mbola maro ny asa fanasoavana hotanterahan'ity orinasa Base Toliara ity eto Toliara sy eny anivon'ireo kaominina mpiara-miasa aminy akaiky na dia mbola tsy manomboka aza ny asa fitrandrahana kasainy ho atao ao Ranobe.